Misaotra e. Mahazo mipetraka ary tsika. Faly aho. Tena faly. Satria ny zavatra lehibe indrindra amiko dia ny fahatongavan'ny vahoaka Malagasy miombom-po, misaotra sy midera ary mamehy voninahitra an'Andriamanitra. Faly miarahaba antsika am-pitiavana satria izany fisaorana sy fiderana an'Andriamanitra izany dia mila fo sy fanahy feno fitiavana ary fahatahorana an'Andriamanitra. Misaotra indrindra ny fiangonana rehetra izay nikarakara an'izao hetsika izao. Ny irina dia maromaroa toy izao e! Amin'ny foko rehetra no itenenako anareo fa ilay Jesosy izay noraisiko ho Tompo sy Mpamonjy dia nihaino vavaka sady namaly vavaka mandrakariva tamin'ny fisotroanareo am-bavaka ny fiainanay mianakavy. Mahatsiaro hoe sambatra tokoa izahay fa manana vahoaka mivelona sy miaina amam-bavaka ary manana vahoaka manana finoana sy fahatokisana fa ny famonjena dia avy amin'i Jehovah irery ihany. Rehefa nitety an'i Madagasikara fotoana maromaro izay dia nahita ny fitarainan'ny vahoaka fa ny fandriampahalemana dia tena mafy tokoa, tsy misy, ary dia maro amin'izy ireo no mitsoaka mankany an'ala matory rehefa hariva ny andro. Tena nisy renim-pianakaviana anankiroa samihafa, toerana samihafa nandehanako, latsaka ny ranomasony dia niteny hoe, ny zanako izao dia lasa nidahalo any androany. Ny anankiray nanantona ahy dia latsaka migogogogo ny ranomaso hoe, Vonjeo izay Neny! Fa telo isan-kerinandro dia tongavan'ny dahalo. Ary teneniko anareo fa tena naharary ny foko, nahangoraka ny foko, ary dia nivavaka aho hoe, Andriamanitro ô, efa nomenao Jesosy, Tonga teto amin'izao tontolo izao mitady sy hamonjy ny very. Vonjeo Madagasikara. Ary rehefa mihaino ny vahoaka nandehanako rehetra koa aho dia hoy aho hoe mila mifankatia isika, mila mifamela heloka isika ary mila miray hina isika. Izany zavatra telo lazaiko izany dia tsisy mivaona ao anatin'ny soratra masina. Ka hoy aho hoe atao ahoana ny fanatanteraka izany? Dia hoy aho mantsy azy hoe tsy maintsy mitodika amin'Andriamanitra isika. Ary izaho ry havana ankehitriny dia mamerina indray ny fahavononako hampitodika ny vahoaka Malagasy amin'Andriamanitra. Vonona aho hanangana ny rava ary vonona aho hanangana firenena vanona. Nefa koa dia tsoriko sy hamafisiko aminareo fa tena manadilina amin'Andriamanitra aho. Tsy vitan'ny heriko izaho samirery izany fa ny herin'Andriamanitra no iankinako azahoako mahatanteraka izany. Dia hoy ny teny raisiko tao Mika toko fahenina andininy fahavalo hoe, Ry olombelona, efa naseho anao izay tsara sy ilain'i Jehovah aminao dia izao ihany, ny hanao ny marina, ho tia famindram-po, ary hanaraka an'Andriamanitrao amin'ny fanetren-tena. Amena! Fa izao koa. Izany dia mila fanavaozana amin'ny fanoloran-tena isa-maraina. Tsy vitako izaho samirery fa mila antsika rehetra manavao ny fanoloran-tena isa-maraina fa ny famindram-pon'Andriamanitra dia havaozina isa-maraina. Ary dia hoy aho rehefa manavao ny fanoloran-tena hoe, Hitako ny teninao ka nohaniko. Ny teninao ny fifalian'ny foko sy firavoravoan'ny fanahiko. Ilaina mivelona sy miaina ary miaina miaina amin'ny tenin'Andriamanitra isika. Tokana iray ny angatahako amintsika vahoaka Malagasy dia hoe tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Ary mety betsaka ny mamaly hoe sarotra izany amin'ny maha olombelona fa saingy kosa Misy teny mamy ao amin'ny teny soratra masina ao hoe, Nomen'Andriamanitra ny Fanahy Masina isika hampianatra ny zavatra rehetra, dia ny fanahin'ny fahendrena sy ny fahazavan-tsaina, fanahin'ny fanoloran-tsaina sy ny faherezana, fanahin'ny fahalalana sy ny fahatahorana an'i Jehovah, ary fanahin'ny fahamarinana hahatanteraka ny fahamasinana. Mahaiza ry havana mangataka ny Fanahy Masina. Mbola mbola andron'ny famindram-po izao, mbola andron'ny famonjena izao, mbola androm-pahasoavana. Ka dia izany dia atombohy manomboka androany satria efa vory teto isika rehetra, nitondra antsika teto ny Fiangonana, Mba azahoantsika manana ilay fiainam-baovao toy ny olona nateraka indray. Koa dia mifalia amin'ny fanantenana fa mahatoky ny Tompo izay mampahery, momba ary miaro antsika tsy ho azon'ny ratsy. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra, ho an'ny firenentsika ny fifaliana sy ny fiadanana. Misaotra tompoko.